Amin'izao fankalazana ny faha-60 taonan'ny fahaleovantenan'i Madagasikara izao dia faly miarahaba antsika rehetra sy manolotra an'ity tononkalo nosoratan'i Raozy Gasy ity mitondra ny lohateny hoe Fetinao. Fetinao anio ry taniko ka ny vavako alamiko sy atokako ho anao amin'izao anio izao. Fetinao anio ry taniko ka adinoko kely ny amiko. Fa ny atako rehetra dia ho anao tsy misy fetra. Mangataka aminao ry Ray, tahionao ny taninay. Tahionao ny firenena izay latsaka an-katerena. Mangataka aminao ry Ray, Mba ampangino kely indray lay ady lahy sy disadisa lay politika mila kisa. Mangataka aminao ry Ray, jereo ny tanindrazanay. Jereo ny hoavin'ireo tanora mba hiova moramora. Mangataka aminao ry Ray, mangataka aminao indray, jereo Madagasikara mba tsy homehezan'ny tantara.